polisi misa fitom si ful domzat si arrive izay aitana agent de police misa valom si ful sivenzat si inspecteur de police misa sivem si ful domzat andian fa fitom lopul msalcha ni anarana ain nun avocat amni fumba official tom ni sekuli mampiufana u polisi tau ansirabe izireo izay anatevinda arana ireo izay efa pernas refa navita ni fiofana nandritra ni rombe fulvulana. Raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao, ilaina ny fahazahoan'i Madagasikara ny fanampiana avy amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena na ny FMI hoy Andriamahefaza Fifano Paetoe-Karena. Nosoritany ihany koa fa misy ny tolokevitra avy amin'ny FMI hatrany rehefa manome tohana ara-bola izy, saingy anjaran'ny fanjakana no mandanjalanja ary manitsy izay tsy mety. Fanazavana entin'ny Paetoe-Karena Andriamahefaza Fifano. Anisan'ny hoe zava-dehibe mantsy an'ny fonds international zany amin'ny fiaraha-miasa aminy a resaka hoe équilibre budgétaire, ny équilibre macroéconomique rehetrehetra. Ary amin'izao fotoana izao aza dinytsika zany a na mety koa hoe mampafantatra ho an'izay mety tsy mahafantatra hoa misy firenena vitsivitsy zany zao hoe eto amin'izao tontolo zao a hiditra défaut de paiement. Ohatran'ireny tsangatany a Sri Lanka ireny zany a, ireny natao hoe défaut de paiement zany hoe tsy afaka mandoha intsony ny trosa babeny ohatra ny fanjakana, zay le hoe défaut de paiement zany. De zay le hoe anjaranyreo ny amin'ny équilibre budgétaire zay ohatrinona ny vola miditra amin'ny fanjakanaka, ohatra ny honavy ny zavatra vola mivoaka aminy a, ny karama, fandaovana karama, investissement, famerenana trosa sy ny sisa, aiza le fanjakana io no mitrosa, aiza le gouvernement atao no mitrosa, le taux d'intérêt an'le trosana ataony ve taux d'intérêt afaka mba hiainana ihany sa mety ho zavatra vao maika koa mety anahirina. Zany rehetrehetra zany zany ny reny zany ny zavatra rehefa le miara-miasa amin'ny FMI ianao amin'ny ankapobeny, satria zay moa no anjara andraikitra zareo zany amin'ny ankapobeny. De zay no zany zavatra atao hoe tsara fantatra amin'ny fiaramiasa amin'ny FMI toy zao fa averika any hoe izy tsy manery akory any fa anjaranao fotsiny zany no miteny hoe zao ny zavatra vitanay a, zao ny zavatra azonay atao amin'io a, fa mipetraka foa zany hoe tsy resaka équilibre budgétaire, équilibre macroéconomique, manahoana ny fahafahanao miatrika an'izay fanay. De zay no mahatonga an'le hoe raha ohatra ianao ka mijery izy hoe be loatra kosa de fandaninareo amin'ny resaka zay le tenko toatra hoe subvention na hoe ohatra mamatsy orinasa mpanjakana be loatra nareo zany zay dikan'izay zany a tokony misy prix vidin-javatra tsy mety zany eo matoa zay demany a ianao mety hoe tsy sahirana ianao am'le atao am'le toebola anao amy kitapom-bola nefa misy fandanina ataonao ohatrany de reny zany le asaina hitsy. Ireny misy tetiandro hoe andao ahitsinainy zao andao fa apetrakay ry zavatra iny ontrotr'zany le izy.